Aujourd'hui est un jour spécial. Veuillez faire un tonnerre d'applaudissements pour Billy Texas Le retour des Tasika. Zao ve ianao vao miditra ato? Dia za ve mahakizitina anao eo? Ka efa firy zao tara tsika? Tsy maninona izany e. Aiza indray zany zao ny lalana? Aleo midina Anosy tsika dia tonga dia Mahamasina e, amin'izay tsy tara. Mahamasina? Fa haninona any Mahamasina? Dia Lucrèce-ko? Ie, le Lucrèce nge any amin'ny Canal Olympia any amin'ny digue e. Sao dia tsy tadidinao? Baraka le. Za tsy misangy aminao. Dia ahoana izany atao? Dia tara izany tsika fa ndao ho any foana tsy maninona e. Ie, ndao fa tsy maninona soa ihany fa efa nividy billet ianao. Nividy billet? Nga zany tokony hividy an'izany? Ie, tena anao hoe efa manomboka ny prévente fa alefaso amin'izay vidio le billet. Shhh, io indray isaky mivoaka ve rangahy dia ohatr'izao foana. Tsy mba mahafinaritra mihitsy ilay fiarahana fa dia izao foana a. Ndao izany dia rehefa tonga any dia midepre ianao milahatra mitady billet. Za tsy te halahy. F'iza indray? Ianao tara ka. Za? Ianao tara. Ianao tsy mividy billet. Ka raha tsy tara ianao an, tsy tokony hidebra hilahatra. Aa, k'efa izay. Makaleo be amin'io ny andro mafana be. Ndao andeha moto ka. Zay zany an, any amin'ny Canal Olympia any amin'ny digue ny Lucrèce amin'ity édition manaraka ity. Dia efa misokatra ny prévente ny billet an, dia afaka manjifa ny billet anareo nareo. Dia raha za nareo dia zao dia efa mividy fa tsy amin'ny jour J vao milahatra any. Efa be olona be any amin'izany tsinona. Dia zay. Dia any zany tsika mihaona. Bisous. Bisous.